witness. Stop what I finished. Don't need no holder. Bijouterie Santia, Immeuble Arena, Antanmin. Manultanao, Vovo. Tokolasy toboky vavy manatra ny arabandray amin'ity takarivan'ny sabotsy ity ankafaliana no iarahana aminao ary dia anasananao ihany koa anaraka ny fampalalam-bavao eto fahitalavitra MTV amin'izao takariva izao. Ny lafim-bavao makasika ny afisa fanaovan-gazety no entsika anomboana ny fampalalam-bavao amin'ity takariva ity. Raha nijava-nitranga teny Analakely sy ny manodidina teny dia tamin'ity androandroany ity no voatondro anatanterahana ilay fanangonana sonite sy Analakely maloana indrindra ny asa eo amin'ny asa fanaovan-gazety izany marimarina kokoa. Maro dia maro ireo olona tsy mankasitraka izay lalàna mifeny serasera eo amin'ny tontolo ny asa fanaovan-gazety izay. Tonga maro izy ireo nanatanteraka ny sonia manoloana izay tsy fankasitrahana ny lalàna mifeny serasera eto Madagasikara izay. Arahantsika avy hatrany ny sary. Anarivony maro ny sonia voangona tetsy Analakely androany tamin'ny hetsika fanangona sonia nataon'ireo mpanao gazety manohitra ilay lalàna mifeny serasera na ilay code de la communication médiatisé androany. Olona maro no tonga teny an-toerana ary tsy nanavahana salan-taona izany. Ao ireo olon-tsotra, ao ihany koa ireo mpanao politika dia samy tonga nametraka ny soniany daholo. Raha ny fantatra moa dia fanomboana ihany izao natao androany tetsy Analakely izao fa mbola maro ireo hetsika kasain'ireo mpanao gazety manohitra ilay code de la communication izao atao. Nandritra izany moa dia maro ireo mpitandro filaminana no efa teny Analakely ny ary izay mety zavany seho. Fanizoetra ampilaminana kosa moa ity hetsika fanangonan-tsonia ity.